Ie defaly merabanao enao io zay manaraka ny fandariny zay avy eto amin'ny bête 261 manasanao anaraka ty fandariny ity hatramin'ny farany tonga indray ty le fotoana aloha erahantsika eto ka manasanao azo toerana tsara raha toa ianao ka zao manaraka ny fandarana dia tsarovy fa hanomezana sopapanao hanomezana lalao ahafahanao mahazo voly ty fandarany ity ka asaiko manokana ianao andray noty sy anjifa ny ticket tapakila isan-karazany ahafahanao mampitombo ny vola ka ety amin'ny voalohany fandaharana aloha dia toy izao fandehan'ny lalao mandeha aloha ny fampatsahivana ny fisariana loto 450 sy 535 ho an'ny 450 ary dia voasaritsika atao ny 7 24 40 ary ny 48 ho an'ny 535 kosa somary mifanarakaraka izy tao misy ny 1 20 27 32 ary 34 mtiko manamarika moa fa cagnotte ho an'ny 450 mijanona europol tapitisary ary fa kosa ny 535 tsy mitsahamtombo satria mitetina 58 millions 321 520 ariary ny miandry anao iry lay tsara vintana mety ahita ny taremarika 10 ao anatin'ny 10 400 mètres à parcourir dans ce groupe 1 Bacon Rock, le numéro... Dimanche magnifique! Tombo lehibe indrindra eto amin'ny PMU Bet. Toto mihoatra ny 2 milliards ariary besoin miandranao amin'ny quinté plus amin'ny alahady ho avy zao. Aza dino mandray anjary. Dimanche magnifique! Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery hey sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery. Ya rehefa izay dia hiditra indray sika ao anatin'ny zanam-pandaharana PMU Bet. Inona moa zany dia tsy inona akory fa ny lalao hazakazatsoavaly. Omenanao ny andinindininy lalao dia omenanao ihany koa ny sopapaka inona ary ny tedavina ankoatran'izay. Efa omenanao ny vola, omenanao ihany koa ny fahafahana andrombaka n'ilay cagnotte goavana ao anatin'izany hazakazatsoavaly zany ka ndao ary. Ho an'ny hotay tsika amin'ity indray mitoraka ity iadin'izany prix prédicateur zany. Ho arahantsika amin'ny 10 ora mahery 10 folo minitra eto Madagasikara ny hazakazaka courson A izy io araviran-dalana 700 sy 3 metatra paray anjara 12 laharana 10 non partant piste en herbe no arahantsika amin'io. Ireto ary ny base hitatsika eo ny 5 Nabé 4 Dubourg Belle Chance Sakoussa 9 Gilles 7 Mémé 3 Charon Outsider Sakoussa de 0 11 Farcinade 10 Juin Délaissé Koussara 12 Smulders 13 Gettings 14 Philippe Ron Favoriaria 5 Nabé 3 Charon 1 Revelé coup de cœur nominani 4 Dubourg ity ary la quintety rehefa nataonay ny vinavina ihany izy ity afaka pinao afaka nesoranao fa ny anay aloha dia hitao ny 4 5 3 1 8 ireo no vinavinainao tonga voalohany. Misy lay atao hoe gagner plus au Sportybet ny bet 261 raha milalao multiple 5 ianao dia mety hitombo 5% volanao. Raha milalao multiple 6 na 7 na 8 ianao dia mety hitombo 7% vola ho azonao. Raha milalao multiple 9 ianao na 10 dia mety hitombo 10% vola ho azonao. Raha milalao multiple 11 na 12 dia mety hitombo 20% vola ho azonao. Raha milalao multiple 13 na 14 na 15 ianao dia mety hitombo hatramin'ny 25% besoin vola ho azonao. Ireo match rehetra ireo nefa dia tokony manana cote mihoatra na mitovy amin'ny 1,20. Taddio fa arivo ariary dia ahafahanao milalao amin'ny Sportybet nefa mety azonao vola hatramin'ny 10 tapitrisa ariary. hey sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery. Rehefa vita ndray ny PMU Bet dia miditra amin'ilay ataontsika hoe Sportybet isika na ilay lalao mavondrona ny lalao ara-panatanjahantena. Hitantsika eo moa mazava ho azy ny rugby ny basketball eo ihany koa ny baolina kitra sy ny tennis mazava ho azy ka anjaranao no misafidy. Raha zay eto amin'ny bet 261 aloha dia manolotra ny lalao baolina kitra ho anao ka lalao arahantsika rahampitso izy reto hitondrako anao any anatin'ny Bundesliga zareo Allemagne any iady ao ary Wolfsburg ifandona amin'ny Bayer Leverkusen maka ny Bayer Leverkusen sika côté 2.32 zareo eo ihany koa Serie A andry zareo italiana AS Rome ifandona ny Lazio Rome maka ny AS Rome sika 2.43 cote tafiakatra 5.63 ny cote place toko vavy zany hoe raha milalao Real fotsiny ianao dia tsarovy fa miverina ho 790 sy
5 alina be izao ny vola any am-postinao tsy misy isalasalany zany fa teny zao dia ahodon'ny vola. L'autobet dia manolotra mantsika ny multitirage combi million 4/50. Fa ino zany? Fisariana maromaro. Zany hoe hitombo bebe kokoa zany ny vitana. Mazava ho azy, indimy isan'andro ny fisariana amin'ny 20, amin'ny 2, amin'ny 3, amin'ny 5 ary amin'ny 7 ora hariva. Ny fisariana ny combi canal 5/35 kosa dia arahinao amin'ny 10 ora latsaka fefantolakandro. Afa ihany en bet 261. Tarehy marika efatra fotsiny dia efa manova ny fiainanao. L'autobet mihodina ny vitana. Bet 261. Sambateria. Sambatra izy sambateria. Mahazo sambatra ery. Iaraka hiditra indray isika ao anatin'ny l'autobet ilay lalao fampiodinana ny vintana satria ny milina moa no mampiodina an'ireo baolina maro isan-karazany dia mamoaka tarehimarika ka ny police des jeux efa vonona ao ambadika ao ka iaraka amintsika indray amin'ny fisariana ao amin'izany loto izany na ny 450 zany na ny 535 ireto meko anao ny valin'ny fisariana. Ho an'ny 450 ary fisariana tamin'ny 120 dia hitantsika atao ny laharana 25, 22, 42, 6 ny tamin'ny ray ora kosa dia nivoaka atao ny 13, 40, 50, 18 ny tamin'ny telo ora dia hitantsika atao ny 6, 47, 18, 4 ary ny tamin'ny dimy ora dia nivoaka atao ny laharana 34, 2, 11, 50 tarehimarika ho an'ny fisariana 535 tamin'ny dimy ora latsaka fefany dia hitantsika atao ny 28, 25, 27, 23, 9 Yeny reto efa hitantsika teo ny Sportibet, PMU Bet ary ny Lotobet ka zay vita ny fandaharana ka tiako ny manamarika tompolasy toko vavy fa raha ho an'ny PMU Bet manokana dia rampitso ilay dimanche magnifique ilay sopapa nomeko anao teo mety azahoana tontona hatramin'ny 2,2 milliards d'ariary be zao ka ataovy ny ketriketrika sy ny dindinika azonao atao ihany koa ny milalao ao anatin'ny tranokala sy ny application ary ny flash 261 misorata anarana ao anatin'ny trankala www.bet261.mg dia safidizy lalao mety aminao te hirarina mba azonao ny fandraisana ao anatin'izany mametraka veloma mandrapitafandray aloha tena tompolasy toko vavy mirary tontolo ny ala mafinaritra ho antsika rehetrarehetrany ary manonona ny vitatina tsara sy ny fiadanana mandrakariva ary atokantranonareo any veloma tompoko